aty an-tokantrano ao amin'izao alina izao manolotra ny arahaba tompoko. Misy an'ito front ito ato atsimon'i Madagasikara ato izay mitondra orana amin'ny ilany atsinanan'ny nosintsika izy. Araka izany dia ahitana fidinan'ny maripana mafana indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso e! Ny maraina dia andrahona ny andro ny aty amin'ny morontsirak'i Melaky aty fa mety ho arahina orana izany ny aty amin'ny faritr'i Alaotra Mangoro sy Atsinanana. Haka endrika tandrifindrahona kosa izy ny aty Avadivavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hibaliaka be ny masoandro manerana ny Nosy fa hifandimby amin'ny rahona izany ny amin'ny faritra sasany ary hahazo orana ny aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo mipaka hatraty Toamasina aty. Ny maripana tombantombanana ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny enina ka hatramin'ny 12 degré celsius eo ho eo ny faritry ny afovoantany ary ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Mahajanga, 34 degré celsius izy. Ny faritry ny afovoantany kosa dia eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina ireto ary e! Hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg, Seychelles, La Réunion sy Bangkok fa hifandimby amin'ny rahona izany any Paris, Maurice, Comores sy Milan ary ny any Nairobi. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Ny tena kosa dia mamehy fotoana anao andra-pitsy indray. Veloma tompoko!